Fanaraha-maso ny asan'ny governemanta, izay le hoe contrôle. Fanaraha-masonay zany dia amin'ny alalan'ny fametrahana fanontaniana amin'ny governemanta na ny fanarahanay, ohatra hoe ny Jirama. Rehefa mitaraina ny olona fa be loatra ny tapaka dia mankany amin'ny Jirama zay manontany, na antsoina eo amin'ny Antenimierampirenena ny minisitry ny angovo, tonga ao manazava miaraka amin'ny talen'ny Jirama. Ny Air Madagascar mitovy amin'izany. Afaka izahay manao an'ilay atao hoe vaomiera manokana manao fanadihadiana, commission d'enquête, ohatra zao zany ny filohan'ny vaomiera manokana momba ny Air Madagascar, rehefa eo fa maninona ity orinasa ity no mitotongana be toy izao. Izany rehetra izany asan'ny solombavambahoaka. Manana asa faharoa koa nefa ny fahatelo koa ny solombavambahoaka dia ny mijery fa indrindra indrindra ny mampita mankany amin'ny fitondram-panjakana ny fitarainan'ny mponina. Inona ny zava-misy any amin'ny mponina? Manahoana ny fiaraha-monina? Mety amin'ny mponina ve ka sao dia misy tokony hamboarina? Misy ve ny lalana? Mandeha ve ny jiro? Ao ve ny ny vary ve miakatra? Izany rehetra izany, tarainan'ny mponina izany dia atolotra any amin'ny fitondram-panjakana. Matetika ny vahoaka mieritreritra fa tsy ataonay izay asa izay. Kanefa diso tanteraka izany satria tsy voatery izahay miteny amin'ny vahoaka rehefa manao izay fa misintona izay, misintona lakolosy aloha ny avy eo izay na zo anay mihitsy ny mampiantso ny praiminisitra ary tonga ny praiminisitra, zo anay mampiantso ny minisitry ny finance dia tonga ny minisitry ny finance, izany rehetra izany dia asa ataon'ny solombavambahoaka avokoa ary ny asanay farany izay iarahanay mahita kanefa tsy hitan'ny ankamaroan'ny olona fa izay mahazo azy ihany no mahita dia ny fanampiana ireo olona izay tonga midododo eto amin'ny tokantrano misy anay. Tonga vao maraina amin'ny 5 na amin'ny 11 alina mangataka fanampiana, mangataka famonjena noho ny fahoriana, noho ny tsy fahasalamana ary indrindra matetika noho ny fanampiana ny zanatra andeha ho any am-pianarana. Asa maro iadidianay ireo a, tsy mora, sarotra ary mora tsikerain'ny vahoaka satria tsy voalina, tsy voadadialina tsara angambany kanefa iandraiketana ary atao am-panajana ho an'ireo vahoaka nifidy na tsy nifidy ny solombavambahoaka. Arakaraka avao ty, arakaraky ty fahavitriha zany. Iareo tsy raha de mipetraky amy toerana niavia'e eo fa matetiky mandeha mba afovoan-tany mbagny mbamy gouvernement agny zany. Le iareo amizay no fa mandeha agny, marigny minday tatitsy ze raha maharary vahoaka eo. Donc afaky milaza zany tegna ty hoe ze raha mba taraigny vahoaka eo mba ampitay iareo amin'ny gouvernement ao koa. Le amy fagnaraha maso ty asa gouvernement miaraka amy ty raha atao moa tsy de hain-tegna fa amy fotodrafitrasa moa ty ahitavagna azy ty hoe voara-maso na manao akory, fa hatramizao fotodrafitrasa amy faritsy misy anay ty tsy de ahitagna firy, le tsy afaky mirehaky zany raha ohatra hoe afa mahara-maso ty raha atao vahoaka eo iareo na tsy mahara-maso. Eh, magnara-maso ty asa gouvernement ao aza raiky atao lagna avao henany zay. Eh, indraindraiky ary avy atoy avao lo minday ty tatitsy hirika atoy la kare avy. Tokony azo 4 4 zareo fô tokony hoe mbô dinihigny arakaraka le hoe condition zany misy amle toeragna. Raha ohatra kosa ve avy Antsirabe izy de ndeha vidianagna 4 4 hoe ampiasainy, de tsy normal zay, fa hoe mba amy toeragna saro-dalagna na hoe tsy de milamigny tsara regny, hoe insécurité manjaka zany regny zany, tokony hoe omena député, omena 4 4 voalohany. De magnaraka zany hoe tokony zareo vidianagna le karenjy regny, satria zany hoe idirantsika malala zao ny vokatra vita gasy zany hoe mbola misedra olagna, de am'izay fotoagna zay hoe mbô hitan'ny vahoaka zany hoe resin'ny vavam-boakanjareo hoe zare mihitsy zany hoe lolarigna mandefa vita gasy, de am'izay hoe mbô hiroborobo zany hoe ny orinasa malagasy.